Hainareo fiainana andafy aty. Izy koa anao tsy miasa, anao taraiky. Karaha zany fiainana andafy aty. Izy koa anao tsy miasa, anao taraiky. Tsy karaha aminanareo a Madagascar any. Aminanareo Madagascar any, anareo mila mandeha mivavaka to. Yawa. Anareo mila mandeha mivavaka to. Mandeha mivavaka amin'ny Andriamanitra. Or kanefany anareo mijaly. Ay Andriamanitra porinareo zao io ay. Ay Andriamanitra porinareo ay a. An? Karaha nareo tsy karaha nareo matin'ny delestazy. Tsisy jiro. Ay Andriamanitra porinareo. An? Tanàna maloto. Ay Andriamanitra porinareo. An? Anareo tsy miasa. Ay Andriamanitra porinareo. Anareo marary. Ay Andriamanitra porinareo. An? Anareo tsy misotro rano. Ay Andriamanitra porinareo. An? Anareo ampatorian'ny pasitera. Pasiteranareo manankarena fa anareo mandeha mivavaka isan'andro isan'andro isaka dimanche io, anareo ndreo masikiny. Dikan'io laginy laginin'ny pasiteranareo mandeha aminanareo. Pasiteranareo feignant. An? Olo kamo miasa. Anareo ndrô ilainy anareo anareo mandeha mamelo azy. Hitanareo zao, zaho tsy mandeha mivavaka isaka isaka alahady. Eglise nakay, eglise nakay asa nakay. Tany fivavako, tany fiasako. Ao ndrô eglise nakay. Ewa, ao tsisy pasitera, zaho ndrô miasa ao. Ewa, e vola azoko tsy mandeha amin'ny pasitera, tsy mandeha amin'ny fahafolon-karena, tsy mandeha amin'ny eglizy. Vola azoko miditra amin'ny paosinakay. Fa nareo mandeha eglizy, anareo malagasy mandeha eglizy, mandeha mosquée, an, ndraiky anareo tsy miasa an, Zanahary vavainareo tsy tsy mijery anareo an, anareo matin'ny delestazy le Zanahary vavainareo tsy hita mijerina anareo, ewa anareo tsy misotro rano Zanahary vavainareo tsy hita mandeha mijerina anareo manavotra anareo, ewa fa raha ambarako anareo mitsangana amin'ny revolte. Mitsangana am revolte fa tsy mipetraka to karaha olo jiaby regny karaha olo karaha tsy olombelo anareo ne karaha tsy olombelo amindreo mpanano politika reo e anareo karaha tsy olombelo e ewa anareo tsy olombelo raha olombelo anareo Anareo tsy matin'ny delestazy tsy maty tsy misotro rano. Fa nareo aminandreo karaha nareo tsy olombelo. Azonareo tsara zany? Azonareo tsara raha ambarako zany? Anareo mandeha eglizy isaka alahady, a le Andriamanitra vavainareo tsy hitanareo manavotra ananareo. Ewa, zay tsy mandeha eglizy, zay tsy mandeha eglizy, zaho tsy mandeha eglizy, fa tany misy anakay tsisy delestazy, misy rano, misy misy raha hohanina, misy asa. Fa nareo mandeha eglizy, an, le Zanahary vavainareo tsy manavotra ananareo. Vola kely azonareo iny le karikarama kely azonareo iny andeha andeha amenareo rakitra any amin'ny pasitera, pasitera misy katikaty misy jiro anatin'ny tranonazy ao misy groupe misy groupe misy jiro fa nareo mandeha mivavaka anatin'ny eglizy misy azy iny an. Anareo manakitra manatitra rakitra aminareo aminazy iny, anareo ndrô maty tsisy jiro, matin'ny delestazy tsisy rano, tsy mihina. Hitanareo amizany? Azao volo-draba. Azao volo-draba. Azonareo? Mila mitsanga mi revolte. Surtout anareo vahoaka. Izy koa anareo mitavandra reo mpana politika reo, karaha ry Ravalomanana, a, karaha ry ia, karaha ry Siteny, a, karaha reo mpanano politika jiaby reo, reo mpanohitra reo, anareo maty eo. Satria reo tsisy raha haindreo raha tsy reo mitady seza hipetraindreo. Azahoandreo karamandreo, azahoandreo fihinanandreo. Zany reo io. An? Tsy efa hainareo amizay kamo? Eh Ravalomanana olo filoham-pirenena, mila milatsaka maire, mila milatsaka ben'ny tanàna. Tsy efa hainareo amizany kamo fa reo tsy tia lalaporona anareo fa reo seza to no raha anatin'ny lohandreo, anaty lohaporondreo. An? Karaha ry Guy, ia. Yes ty Yes ty hoe borizan'ilay boka Mahajanga ty hoe zanaka Mahajanga zanaka Mahajanga ty borizan'ilay hilatsaka maire anay à Mahajanga ty reny olo premier ministre taloha tamin'ny Hery Rajao an tamin'ny Hery Rajao reny olo premier ministre taloha an Guy Rakotovao Ewa borizan'ilay iny Ambaniandro pory iny, Guy Rakotovao pory iny a! Reo no praiministra taloha, azonareo pory zany a! Reo zay mila mandeha manano ben'ny tanànan'i Mahajanga, tsy efa hainareo am'zany, tsy efa hainareo am'zany fa reo olo mitady seza a! Tsy leondreo manongana Andry Rajoelina, tsy leondreo manongana Andry Rajoelina, raha reo olo misy koi, Ravalomanana misy koi a! Hery Rajao misy koi a! Siteny olo misy koi a! Azonareo tsara zany? Reo jiaby reo, reo jiaby reo, reo mpanohitra pory reo, reo jiaby reo raha ohatra reo jiaby reo olo lehilahy misy koi ahonganandreo Andry Rajoelina fa reo tsisy koi. Reo olo tsisy koi reo amin'anakay. Reo fa zatra mi dominer le reny vahoaka mahantra ambany reny fa le ambony reo tsy leondreo satria reo olo tsisy koi. Azonareo tsara zany fotoana ty zaho andeha hiasa zay raha ambarako anareo mila mi revolte azonareo tsara zany mila mitsanga miady ambelao amizay resaka io maneky akadikadalain'ireo mpanano politika pory ireo. Ewa, jerevo ry Guy Rakotovao a, olona praiminisitra a, a, boka praiminisitra izy nandia a, filoham-pirenena a, filoham-pirenena a, tetezamita, tetezamita sa provisoire a, izy mihitsy ndrô nandeha nanala ia, ia manangy iny tratra, tratra tamin'ny vola ndraiky volamena a, nanao afera niaraka tamin'ny vadin'i Hery Rajao, ewa izy mihitsy ndrô nandeha nanala iny vehivavy iny a. Iny vehivavy iny nigadra tamin'ny prison tany ta tsa ia Tsefa nandeha nasoriny iny Guy Rakotovao iny Praiminisitra ny Hery Rajao iny. Ny any reo tsisy koi reo mandeha man a tsisy koi reo maleo manala Andry Rajoelina raha reo lehilahy manana koi asorindreo Andry Rajoelina satria Andry Rajoelina anie nazahoany fitondrana izy nanongam-panjakana raha anareo jiaby anareo jiaby mpanohitra reo anareo lehilahy man misy koi ahongana anareo Andry Rajoelina fa nareo lehilahy tsisy koi anareo zay raha ambarako anareo tsara anareo mpanano politika mpanohitra tsisy koi anareo Ewa, misy bro, misy gros bras Madagascar ao an. Misy gros bras Madagascar ao an. Boka zava tsara aminanareo, misy gros bras ao an. Fa reo tsisy moyen reo. Anareo jiaby mpanohitra reo, anareo jiaby olo manambola nangalatra tam tam fitondrana pory teo. Anareo jiaby. Andana mividy fitaovam-piadiana, tarito reo gros bras reo, raha lehilahy misy couille ianareo, raha lehilahy misy couille ianareo, kindindreninareo anareo ein, andana mividy fitaovam-piadiana, andesy reo gros bras reo, aongano Andry Rajoelina, fa nareo tsisy couille ianareo, kindindreninareo anareo mpanohitra jiaby, anareo lehilahy tsisy couille, anareo manam-bola, fa volanareo tsy sakinareo mamoaka ananazy mandeha mividy fitaovam-piadiana. Eo anareo makadala malagasy eo an! Tsy tsara antsika samy malagasy antsika miady, tsy tsara antsika samy malagasy antsika miady an! Kindindreninareo anareo, kanefa anareo mitsy anareo mpanohitra reo anisany mamono vahoaka malagasy pory. Mazava tsara pory zany. Mazava tsara zany. Andeha kandra lehilahy, andeha hiasa lehilahy. Zay mitady vola ty. Zay tsy mitavandra Andriamanitra akory hoe andeha hanampy anay. Zay tsy mitavandra Andriamanitra akory andeha hanampy anay. Yawa. Zay manampy tena anay. Fa zay tsy mitavandra Andriamanitra akory. Donc mazava akory zany. Zay tsy karaha anareo. Zay tsy karaha anareo. Anareo mandeha mivavaka pory isan'andro isak'alahady. Kanefa Andriamanitra ivavahinareo tsy manampy pory anareo. Zay tsy karaha anareo. Ewa. Zay tsy mivavaka pory. Ary zay tsy mitavandra Andriamanitra pory. Mazava tsara pory zany. Ampianay tenanay. Alohan'ny Zanahary manampina anay, ampianay tsy haiko tenanay. Fa zay tsy mitavandra Andriamanitra pory. Mitsangana andana amin'ny révolte. Yawa, anareo misy firy millions? Hein? 25 tapitrisa. Dia nareo mieritreritra fa nareo jiaby io tafiditra anatin'ny hein? Tafiditra anatin'io fonjan'i Madagasikara reo. Anareo 25 tapitrisa io. Hein? Indrindra fa nareo tanora. Tsisy raha hainareo raha tsy misotro toaka to. Ndraiky mihina-katokory. Io ndreo raha hainareo. Hein? Raha ohatra hiditsika io bar jiaby a Madagascar ao io, hidina jiaby bar ndraiky eglizy a, io anareo ndro a, anareo mandeha mitokona a, hidinareo bar a, raha ohatra hidiny fanjakana io bar ndraiky eglizy io, eo anareo donc anareo mbo mitsanga satria zaka tsy manjary mampahantra velona anareo. Indro ry itsangananareo anaovanareo manifestation andeha hitokonanareo a! Raha ohatra katy foanana, bara io foanana, eglizy foanana, raha tsy manjary kara reo ndro itsangananareo, sakinareo mandeha mitsanga eh, mandeha mitokona a! Manino katy foanana a! Manino bara idina a! Manino eglizy, zaka tsy manjary mampahantra velona pory anareo. Indro sakinareo fa fiainanareo an no avinareo tsy sakinareo mandeha mitsangana. Ewa nareo mitavandra ia mitavandra mpanano politika pory. Nareo mitavandra mpanano politika pory. Mpanano politika reo volaniko aminanareo an. Reo mitady ino? Reo mitady seza. Ewa, amizay reo mandray karama bôjo. Tsisy raha ataondreo. Ewa. Reo mpanohitra reo, reo reo olo tsisy koi reo. Reo mpanohitra tsisy koi, raha reo nisy koi mitsanga reo, naonganandreo Andry Rajoelina eo. Lazao an'i Andry Rajoelina fitondrana anie. Izy nanongam-panjakana e. Ravalomanana pory iny naonganany. A? Ravalomanana olo misy vola. A? Raha ohatra hoe izy olo misy vola marina, andana izy mividy fitaovam-piadiana fa maro ireo gros bras reo mila fitaovana andesindreo. Ewa, mila fond. Ewa, izy misy vola, volanahy tsy tiany miboaka fa izy mila mahazo, hein, mila mahazo fitondrana bôjo. Ravalomanana pory iny sy ny tariny. Ewa. Anao koa mila fanovana anao tsy maintsy mi-sacrifice, tsy maintsy mi-sacrifice, zany natao hoe mitady fanovana tsy maintsy sacrifice fa tsisy fanovana hoe an fa ny fanovana bôjo, ewa zay raha ambarako anareo zay, tsisy fanovana bôjo zany, tsy maintsy misy sacrifice zay vao misy fanovana pory, zay raha ambarako anareo, ewa. Zay olo andeha hiasa. Hitanareo tany iasako ary? Boka aty anareo fa mahita izy any iny. Asa hitanareo izy any iny. Eny. Tany Saint Luc. Zaho 10 minutes amin'ny tany petraiko, tany iasako. Zany mahatonga anareo mahita anakay za mitondra bis, za mitondra vélo. 10 minutes amin'ny tany petraiko, tany iasako. Tsy mila ata tomobily. Tsy mila ata tomobily, tsisy ilaina tomobily amin'ny tany iasako. Olo jiaby mitaingy vélo. Hainareo? Io tany iasako raha ohatra hitanareo izy io. Hitanareo io? Hitanareo? Za fa tonga akamo. 10 minutes amin'ny tany ipetrahako zao, tany iasako. Hitanareo? Hitanareo olo jiaby misy vélo. Bonjour, ça va? Ah oui. Ah oui. Ah, j'ai piqué. Eh oui. Tonga.